Mivavaka isika. Misaotra anao izay Andriamanitro fa mbola notantaninao nandritra ny alina, novombininao ho tonga soa eto an-tranonao amin'izao maraina izao. Velomy izahay ka avela ho heloka mba ho tsapanay ny fifaliany olom-bovonjy ary ho tsaronay ny fanatrehanao amin'ny alalan'ny fanahy masina eto amin'ity toerana ity. Ny fanahy masina izay antenainay hampahatoky anay ny famelan-kelo, ny fanahy masina izay hitokinay hampianatra anay indray araka ny sitraponao ao amin'ny soratra masina iarahanay mandinika, ary ny fanahy masina izay fantatray fampiombona anay mandritra izao fotoana izao ho amin'ny fanomezam-boninahitra anao. Fahavangio tsy dioko reo toerana rehetra anonana ny anaranao amin'n'ity maraina ity. Amin'ny anaranao Jesosy no anonanay ny vavakay. Amen. Titosy toko voalohany andininy voalohany hatramin'ny fahefatra. Titosy toko voalohany andininy voalohany hatramin'ny fahefatra. Iarahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy izany manao hoe: Paoly, mpanompon'Andriamanitra sy apôstôlin'i Jesosy Kristy, hampandroso ny finoan'ny olom-boafidin'Andriamanitra sy ny fahalalana tsara ny marina izay manaraka ny toe-panahy araka an'Andriamanitra amin'ny fanantenana ny fiainana mandrakizay izay nampanantenain'Andriamanitra tsy mahay mandainga ahatry ny fo ny fahagola. Fa tamin'izay andro voatendry dia nasehony tenany tamin'ny toriteny izay natolotra ho adidiko araka ny didin'Andriamanitra mpamonjy antsika. Ho an'ny Titosy tena zanako araka ny finoana iombonantsika ane ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy mpamonjy antsika. Amen. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao amin'ny fahamarinana. Amen. Mbola hivavaka isika. Tonga amin'ny fotoana hifanatrehanay aminao handinianay ny soratra masina izahay ry tompo Andriamanitray, ary dia fary indrindra handray ny sitraponao avy amin'izany. Amin'ny anaranao Jesosy. Amen. Daoary ao amin'ny bokin'ny Titosy no nametrahan'ny karatra mofinainantsika fiangonana amin'n'ity zoma voalohan'ny volana novambra ity. Anomboana ny lohahevitra manao hoe: iaino ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Averina kely aloha azafady. Iaino ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Titosy, inona ny azonao lazaina? Dokotely mamazana andro nao ary. Titosy dia Grika. Izay ihany ny fantatra momba ny Titosy araka ny Galatianina toko faharoa hitantsika ao amin'ny taratasy ny andininy fahatelo. Tsy fantatra izay ray aman-dreniny, tsy mba tahaka ny Timoty, ny azy mba haka ny bebe ny voalaza daholo. Ny any fantatra dia hoe Grika izy. Inona koa? Ny soratan'ny Paoly Apôstôly ity fa tsy hoe ny soratan'ny Titosy. Soratan'ny Paoly Apôstôly. Paoly Apôstôly manoratra ho an'ny Titosy. Tahaka ny hoe Paoly Apôstôly manoratra ho an'ny Timoty na manoratra ho an'ny kristianina tany Roma. Inona koa? Toko telo ny nanoratana dia Titosy izay Grika, izay ny any fantatra momba azy. Zanak'i Paoly ara-panahy. Amin'ny ara-panahy izany dia ny fantatra dia hoe ny Paoly ny ray aman-dreny ara-panahy. Fa amin'ny ara-nofo izy tsy fantatra mihitsy hoe iza ny dadany, iza ny mamany. Olona tongatonga ho azy ngambo izany ireo izany. Melkizedeka. Ie. Eny ary, inona koa? Filazana hoe zanak'i Paoly ara-panahy izy dia hitantsika tao anatin'ny mofinaina ny toko voalohany andininy fahaefatra. Tao Kreta no nanendrena azy hitondra fiangonana. Tondra fiangonana tao Kreta izy ho an'ny Timoty a, dia tao Efesosy no nitondrany fiangonana. Nosy Kreta.
Naku? Zay, efa betsaka izay raha nangona. Ny bokan'i Timoty dia izay tenenin'ny Ray Aman-drenintsika izay matoa izy nanokafana ny lohahevitra hoe iaino ny toe-panaraka an'Andriamanitra dia tena mamariparitra ny fitaomana ny olona mba hiaina ny toe-panaraka an'Andriamanitra voalazany teo hoe araka ny sokajy rehetra lahy, vavy, antitra, tanora, mpitondra fivavahana tao amin'ity epistily tia mba hiaina ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Dia tsy ho gaga isika io, io no namakina lahy ny lohahevitra volana novambra. Mandehandeha ho azy mihitsy mba sendra tsopotsoponina io tsia, tena ventikevitra ao amin'ny bokin'i Timoty izany. Efa voalaza eo amin'ny fanampiny ihany andeha hirosontsika ary ny fanampiny mombamomba ny bokin'i Titosy. Hitantsika eo amin'ny fanomboana fa ity boky ity dia tokony voasoratra 360 taonan'i Kristy. Raha miteny an'izany isika dia milaza hoe ny sasany mety ho hitantsika any amin'ny boky hoe 360 taonan'i Kristy nanoratana azy, mety miteny ny sasany 400, mety miteny ny sasany 500, mety miteny ny sasany 600, mety manodidina an'io ary latsaka kely na mihoatra kely. Fa ny azo antoka fotsiny dia hoe Paoly efa tsy tany am-pifatorana intsony no nanoratra azo eritreretina araka ny mpandinika ihany, fa na izy tany Makedonia no nanoratra na izy tany Efesosy no nanoratra n'ity epistily ity. Efa voalaza namantsika teo moa no hoe Titosy dia Grika. Inona koa no mbola azo tenenina efa nambara teo ihany hoe ny fampianarana na ny soratra nataon'i Paoly ho an'i Titosy dia manana vetikevitra momba ny fanitsihana ny fitondrantena ho an'ny fiangonana tao Kreta, fampianarana ny fitondrantena kristianina, fampianarana ny fitondrantena kristianina. Dia izany ny vetikevitra ato rehefa mamaky isika. Fa misy voambolana anakitelo manamarika an'ity epistily ity. Hitantsika voalohany hoe mpamonjy, izay indraindray dia miaraka amin'ny hoe Andriamanitra ka lazaina hoe Andriamanitra mpamonjy, indraindray dia lazaina hoe Kristy Jesosy mpamonjy. Ireo izany dia azontsika amin'nytinana hevitra hoe na Andriamanitra na i Jesosy dia samy mpamonjy. Ny hevitry ny teny hoe Jesosy moa diany hoe mpamonjy izy na mpamonjy Andriamanitra. Mbola afahantsika mifanandrina na mifanatrika amin'ireo olona mihevitra fa Jesosy Kristy dia tsy Andriamanitra, tahaka ny fampianaran'ny vavolombelon'i Jehovah dia mivoy mihitsy fa Jesosy dia tsy Andriamanitra. Fa ity epistily ity izany vokatry ny fiverenana inenina amin'ny teny hoe mpamonjy, fa matotra amin'ny hoe Andriamanitra na Jesosy Kristy dia ampy hilazana na hamoahana hevitra hoe Andriamanitra Kristy Jesosy dia mpamonjy. Jesosy Kristy dia mpamonjy, Andriamanitra mpamonjy, mpamonjy ao amin'i Jesosy Kristy. Fa na Andriamanitra na Kristy Jesosy dia samy mpamonjy avokoa. Iray Andriamanitra sy Jesosy Kristy, izay ilay Andriamanitra telo izay iray inontsika. Miresaka koa ny amin'ny atao hoe fampianarana tsy misy kilema indrindra amin'ny toko faharoa ity soratra masiny ity. Miverimberina amin'ny toko faharoa no hoe fampianarana tsy misy kilema. Ary ny hitantsika tokoa dia ny filazana fa ny fahasoavana no amonjena. Io dia manamarika ny epistily no soratan'i Paoly. Fa rehefa mamakivaky ny epistily manontolo isika dia mahita hoe
ni fampianarana tsy misy kilema sy ny fahononantena dia mitarika ny olona iaina ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Ny fampianarana marina izay apetraka ao amin'ny fiangonana miampy ny fahononantena dia mitarika amin'ny fiainana ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Izay ny fanampiny amin'n'ity epistily ity. Drafitry ny boky, mizara telo misongadina ny boky, izay mbola misy zanam-pizarana ho hitantsika rehefa miditra amin'ny anjara mofinainantsika isika. Fa zaraina telo lehibe isaky ny toko, ny toko voalohany izay misy 15:10, ny toko faharoa izay misy 15:50, ny toko fahatelo izay misy 15:50 koa. Hitanareo amin'izany fa raha ohatra ka hoe zavatra etetezana ho antsika renim-pianakaviana mandididy baratsavony ho ampiray volana dia voakady tsara hoe refesita mihitsy ty baratsavony ty ampy antsika iray volana, dia dikan'izany mizara valo roa isan-kerinandro. Nareo ve mba manao an'izany? Tokony hanao an'izany amin'izao fotoatsarotra izao, tsy alefa fotsiny kapirarako, tokony hanao an'izay. Izay le fitsipika dia arahana tsara le izy izany. Raha ohatra izany ny bokyny Titosy dia tena dia mitovy refy ny any manatombo dia ny toko voalohany izay 15:50 akaikaiky ny 15:50 ihany. Raha tambatra izany dia ny isa 15 ny andininy ao amin'ity boky ity. Mba tsara ho marihana izany ahafantarantsika hoe nandalo teo amin'ny bokyny Titosy tsika tamin'ny fiarahamandinika soratra masina. Misy 15 ny bokyny Titosy, 15:50. Firifiry avy 16:15. Izay dia mba efa nianatra tsika, efa nandinika. Tsy namaky fotsiny fa nandinika. Fizarana voalohany ary dia ny fanambarana ataony Paoly Apôstôly amin'ny Titosy ny amin'ny fitantanana sy ny fandrarana eo anivon'ny fiangonana. Ahoana ny fitantanana ny fiangonan'Andriamanitra? Izay ny toko voalohany. Ny toko faharoa dia ny amin'ny fitondratena ny fiangonana. Ao amin'ny toko voalohany dia tafiditra ny fitondratena ny mpitondra fiangonana. Ao amin'ny toko faharoa dia ny fitondratena ny fiangonana. Ao amin'ny toko fahatelo dia ny fitondratena ny fiangonana eny amin'ny fiarahamonina, ny fitondratena ara-piarahamonina. Ary ao moa voatsipika teo ny fanambaran'ny Paoly ny amin'ny hoe fahasoavana no amonjena. Ao amin'ny toko fahatelo izany misy an'ilay fotokevitra voizin'ny epistily nysoratan'ny Paoly no hoe fahasoavana no amonjena fa tsy ny ezaka ataontsika tsirairay avy. Arak'izany ity teksta ity dia tafiditra ao amin'ny toko voalohany izay mampianatra sy mitarika an'ny Titosy sisika mpamakiny amin'ny hoe atahoana ny fitantanana ny fiangonana, ny fandrarana eo anivon'ny fiangonana, atao inona iza? Izay le hoe manendrelo olona isan-tanàna, asaina manao inona iza? Izay le hoe fitantanana ny fiangonana, fandrarana eo amin'ny fiangonana. Raha miteny hoe fandrarana moa isika dia alaim-panafoana hoe voly izany, fa ny fandrarana aza donoina fa ao amin'ny fiangonana dia ny olona no ariana. Atao manao inona izy? Manao, anareo mpisehatra eo amin'ny resaka tarehy marika ara-bola dia nampandrara dia hoe manao inona izany? Fampiasana olona fa tsy fampiasam-bola. Misy olona dia mipetrapetraka fotsiny ery dia miditra izy dia mitsangana dia mipetraka dia raisintsodrano dia lasa izy. Tsy nampiasaintsika akory izy. Fa ao misy arena ao anatin'ny olona tsirairay dia izany no apetraky ny epistilyny Titosy hoe misy olona azavela ipetrapetraka foana fa tendreo izy anao zavatra. Izao no namelako anao tany Kreta dia anendrenao lo olona isan-tanàna, fandrarana arak'olona, fampiasana olona fa tsy fampiasana vola ny atỳ amin'ny fiangonana. Iza no anao inona? Dia etsehana daholo ireo vahoakan'Andriamanitra rehetra fa tsy avela hoe miditra sy mivoaka ndray tsodrano fotsiny dia hirahira ato. Tsisy dikan'izany. Izay ny apetraky Paoly amin'ny Titosy.
Ataovy azay andraisany ny olona andraikitra alamino tantany tsara ny fiangonana. Ndao ary sika fa ity anjara mofinainantsika ity raha ny soramandry eo ambony dia fiarabana, fiarabana, fitarian-teny fiarabana. Izany hoe ao anatin'ilay toko voalohany momba ny fandrarana ny fiangonana, saingy hitantsika eo fa miavaka anjeny voalohany hatramin'ny fahaefatra fiarabana. Misy voambolana anankiroa dia ny hoe finoana sy fanantenana, izay ny tsipihana atao anatin'ity teksta ity. Ny finoana efa fantatrareo inona ny dikany, pistis, sao de hoe pistasy indray. Raha vao hivoaka eto ianao ka mahita voanjo dia tonga dia finoana ny ao aneritreritra ao, pistis. Pistis, aiza fa tsy hoe pistasy. Pistis, finoana mifamatotra indrindra amin'ilay fifidianan'Andriamanitra, mifamatotra amin'ny fankatoavana. Amin'ny soratra masina, ny finoana sy ny fankatoavana dia dika teny anankiray. Pistis dia dika hoe finoana na fankatoavana. Ny olom-boantson'Andriamanitra nankato na nanaiky ny fiantson'Andriamanitra ny maholom-bofidy azy dia ao anatin'izany fankatoavana, finoana sy fankatoavana. Ny fanantenana elpis, elpidis ao amin'ny ity teksty ity, elpis izany hoe fanantenana tsy faniriana zavatra tsara fotsiny hoe manala volomaso ny olona dia ao atao an'ilay ohatran'izao dia inona ny tianao, io tsy resaka volomaso ao anaty ratsantanana. Efa nanao an'izany nareo taloha mba ho afa-panadinana amin'ity taona ity, mba hanambady amin'ny faran'ny taona, mba ho vita ny trano. Dia izay misy an'ilay volomaso izany no tanteraka. Mety tsy nanao an'izany ngamba nareo katezeta, fa nareo katezeta zandriny, fa taloha dia tena izany mihitsy ny kilalao fa tsy telefona. Fa tsy izay ilay izy, fa ny fanantenana lazaina eto dia fanantenana mifototra amin'ny teny izay nolazain'Andriamanitra. Fanantenana mifototra, miorina amin'ny teny nolazain'Andriamanitra ambarany eo amin'ny andininy faharoa hoe Andriamanitra tsy mba mandainga. Amin'izany ilay fanantenana dia tsy fanantenana manidina fotsiny na foronin'ny saina sy ny fonin'ny olombelona, fa fanantenana vokarin'ny teny nambaran'Andriamanitra. Misy teny nambaran'Andriamanitra izay izay ampianarana antsika eo amin'ny fampianaran'ny baiboly na ny teolojia hoe teny fampanantenana, dia miorina amin'iny ny fanantenako sy ny fanantenanao. Ary atao amin'izao teksta izao izy dia fanantenana ny fiainana mandrakizay. Ahoana ny fampanantenany toy izao ny tiavan'Andriamanitra amin'izao tontolo izao, nomeny ny zanalahy tokana mba tsy very zay rehetra aminao azy fa anana fiainana mandrakizay. Anankiray miteny fampanantenana ny fiainana mandrakizay ho an'izay mino izany. Izay ilay fanantenana eto, tsy fanantenana foronina ny sain'olombelona na ny eritreretina fotsiny na vokatry ny fihetsepo, fa fanantenana naorin'ny tenin'Andriamanitra. Avy amin'izay no lazain'Andriamanitra tsy misy lainga no irenan'ny fanantenana, dia ny fanantenana ny fiainana mandrakizay ho ny soratra masina eto. Andeha ary sika ny fotokevitra izay azotsika tsoahana. Ity fotokevitra androany ity dia ninina natao mba hifanandrify amin'ny lohahevitry ny perikopa volana novambra. Mandrakariva dia tsy nataotsika izany, saingy satria misokatra anio fanojo ray novambra ny lohahevitra, dia nitsimponina ireo fotokevitra ahafahantsika mifampahery iaina ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Ato amin'izao teksta izao misy dimy ireo toy ny mahazatra. Ny voalohany araka ny andininy voalohany dia notsoahana ny hevitra hoe aoka re horaisintsika amin'ny fanetretena ny fiantsoan'Andriamanitra ary ho tanterahantsika amin'ny fanetretena koa ny fanompoana an'Andriamanitra. Mijoroa fa olom-boantson'Andriamanitra ianao ary manompo amin'ny fanetretena. Ny voasoratra eo amin'ny andininy voalohany dia manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo, mba hisy anankiray amakimafy hoe azafady.
La tapan voluan manaue, Paul panupun andremantra si apostol în Jesu Christi. Panupu si apostoli. Vombula noe panup de tena atikawe dulos uzane on teni grec di atikawe andev. Raiuzan nato suratra tenawe tikia tena rabakten denwe Paul in andev un andremantra. Antăcărăveza? Tena midna ambane ona cena andremantra mitza. Tena midna ambane. Voanțu izi, manec în fianțun izi, are midna ambane de ambane. Zai ni clas ni andev de un fiaramun ambane de ambane. Ataum zai tina anovanaz. Apanovanaz e tinau, atau raienau lai panu. Faiona cea în angemant ce zan de tine. Zătina o atau angemant ce zătina o apanu până angemant. Izai, lai, ambara în poletu. Avă camion pe izfa, nanțun angemant ce, u apostol, ira cantiken. Fa, maneci tena cuizi, am nifan puna ca manec, hutunul naue, dulos în angemant. Stenin conteni, Malagas li isval de atoem ba tulos tane de sasiano sam tulos inar nfa piaran nfiu vanentrikin taratasine pilatanatsike kote in loa efitra avetran dia fampiaran riavana ni fampiaran amizany ten pole apostol zany de noe aoksika horesinahitra fa tena panompona andriamanitra ny antso antsika ho panompony andriamanitra ary tanterao ni fanimponao. Aoka anompo amin'ny farisendahatra isika, olomboantso, ary anompo amin'ny fanetretena fa tsy amin'ny filamboninahitra. Nizaniza izany manaiky ny antson'ny tompo ho kristianina, na inona na inona anjara fanompony dia aoka anaiky fa dolos ianao. Ary io andôro izay mety titre anao rehetra fa dolos ianao, samy dolos izao ihany. Ona ce am tot psichetea, panu până ce manci. Ni fut chef ce faru să-i restică, dia eu am nientini, volua ni tapan faru, am achi am nientini, faru. Fa sa inam zuru, am ni fa marinana, e fa na pianarna, sinianarana. Fa amarinana mitarika amin'ny fiainana toepana araka an'Andriamanitra. Zao ny voasoratra amin'ny anaran'ny tompo. Fahalalana tsara ny marina izay manaraka ny toepana araka an'Andriamanitra amin'ny fanantenana ny fiainana mandrakizay izay nampanantenain'Andriamanitra. Lay fampianarana amin'ny marina, nampianarana sy ny anarana dia mitarika ny fiainana ny toepana araka an'Andriamanitra. Dia inona ny fampianarana? Iorenana sady ivelomana ny fampianarana efa norenesintsika nampianarana antsika. Miorena amin'ireny fampianarana ireny, ivelomy sy iaino ireny fampianarana ireny. Raha tsy iainantsika ireny dia domony sasany any ivelany any sika dia manino? Any sika voasodokan'ny fampianarana vahafa. Ny fiainana an'ireny dia mahatonga antsika tena hajoro hoe izao ny fampianarana, izao nefa ny anarana, izao no hitsoroko. Ny manaraka fahatelo a eo amin'ny andininy faharoa ihany isika dia milaza fa ny toepana feno fanantenana miankina na miorina amin'ny teny fampanantenan'Andriamanitra. Matoky ianao, mananteny ianao no olay Andriamanitra miteny fa tsy mandainga. Amin'ny fanantenana ny fiainana marak'izay izay nampanantenain'Andriamanitra tsy mahay mandainga hatry ny fony fahagola. Inona ny fampiarana an'izay?
Araka ny fampianarana teo aloha dia efa nilazaina teo dia ny hoe tsy taitaitra fotsiny sika dia hoe ah tena mahafinaritra izany fiainana mandrakizay izany mba tiako lazany fa tena hoe fanantenana sy nandehandeha ho azy io na nivoaka tao am-ponao vokatry ny fahataitairana fa fanantenana miorina tsara amin'izay efa nambaran'Andriamanitra tamin'ny fiangonana mba ho feno fanantenana miorina tsara amin'ny tenin'Andriamanitra isika. Ny fahefatra toe-panahy araka an'Andriamanitra dia ny fanatanterana ny fanompoana ny antsoana arak'izay nampanaovina sy nandidian'Andriamanitra. Ny andininy fahatelo tapany farany. Fa tamin'izay andro voatendry dia nasehony ny teniny tamin'ny toriteny izay natolotra ho adidiko araka ny didin'Andriamanitra mpamonjy antsika. Aoka ho feno fahavononana anatanteraka ny fanomponao araka ny didin'Andriamanitra ianao fa tsy amin'izay tianao atao arak'izay nandidian'Andriamanitra anao. Amin'ny fanokanana mpitandrina dia anisan'ny fanekenany hoe anambara madio ny sitrapon'Andriamanitra. Nalaina avy amin'izao soratra masin'izao tena hoe ambarao madio arak'izay nandidian'Andriamanitra antsika ny soratra masina. Ataovy arak'izay nandidian'Andriamanitra antsika ny fanompoana nampanaovina antsika fa tsy araka ny sitrapontsika. Ny fahadimy dia ny hoe asehoy amin'ny toe-panahy araka an'Andriamanitra isika mpino dia tokony haneho ny ankonana ray antsika. Amin'ny andiny ny fahefatra dia hoy Paoly ho an'i Titosy tena zanako araka ny finoana iombonantsika ane ny fahasoavana sy ny fiadana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Asehoy ny fifandraisana lalina eo amin'ny mpiombona finoana eo amin'ny mpiray finoana. Ny samy kristianina dia manana fifandraisana lalina tsy piana ny hoe tena ihany ny fanononana hoe riavana malala tsy hoe ny fampiatsoana eny an-dalana eny sy ny sisa fa ny mahavana malala anao a tena iainako fa mpitondra ohatra ny ray aman-dreny sy zanaka. Ny moa le hoy ray aman-drenitsika voalohany hevitsika amin'izay hoe Andriamanitra tsy manana zafikely fampiana dao amin'ny tompo daholo isika dia tena hoe mpiavana isika iray tapo amin'ny tompo isika ankonana iray ao amin'ny tompo isika. Mety misy ny fiantsoana hoe zanakara-panahy araka ny voalaza eto fa ilay fiainana ny fiombonana ao amin'ny tompo ny fiavanana ao amin'ny tompo ny firaisana ao amin'ny tompo a dia tena tokony ho toe-panahy ianantsika fiangonana. Raha tena kristianina izany isika miaina ny toe-panahy araka an'Andriamanitra dia hitataratra ny fiombonana sy ny firaisan-kina ny fahaizana mifanometanana amin'ny zavatra rehetra mifananatra koa mazava loatra dia hoe tena iainana ny hoe riavana malala. Fa misy havana tsy malala mantsy olo malagasy ny havatiana tsy ramonina asa havana tsy malala le havana rehefa fanila bodirindrina teo na fampikasokasoka be teo fa isika dia miaina mandrakarivana hoe riavana malala ao amin'ny tompo. Indray ny fotokevitra somary nafoizina moa izany ty anio ty a dia misaotra ny tompo isika dia ary amarana isika. Misaotra anao Andriamanitra noho ny fotoana nafanay miaraka taminao ary nanazavanao anay miampahany ao amin'ny soratra masina dia ny anjara mofinaina araka ny Titosy toko voalohany andinin'ny voalohany hatramin'ny fahefatra no tsipianao a ireo toe-panahy araka anao Andriamanitra hitaomanao mba ho fiainanay anaiky ny fiantsoanao izay ary ho mpanompo anao amin'ny fotoana rehetra anatanteraka ny fanompoana arak'izay didinao Andriamanitra anaiky izahay handray ny teny fampanantenanao mba hirena ny fanantenanay ka na inona mitranga dia ho asehonay endretreny
fa olon'ny fanantenana izay ary fanantenana tsy miorina amin'ny zavatra hitan'ny masonay na diavin'ny tongotra isiraisiny tananay fa miorina amin'izay nolazaina ho Andriamanitra tsy mba mandaingy meo anay koa ny fanahy masina ahafahanay miaina ny fanatanterahana ny fanompoana ny antsonanay arak'izay nampanaovinao indrindra hanehonay fifandraisana lalina ao anatin'ny fiangonana hifampitondranay tony iray tapo iainanay tsara ny fifanonana hoe ry havana malala mba tena ho feny fifankatiavana ho tsara fifandraisana izahay kristianna toem-panatakiana arak'izao anjara mofinain'izao zany ankehitriny tompo dia apetraka eo ampelantananao ny fiarahamonina misy anay amin'ny zavatsarotra sedraina ankehitriny tsy fahampin'ny herinaratra ny tsy fisindrano ny fiakaran'ny vidim-piainana ny fidirana amin'ny fotoam-pahavaratra izay fotoanany valana aretina samihafa amin'izany dia ho eo aminay mandrakariva ianao hiaraka aminay hiaro anay manodidina fa hatanjao indrindra ny finoan'ny fiangonanao ny kristiana tsirairay na ny kely na ny lehibe mba ho azonay tsara fa misy dikany eo anatrehanao izahay ary tianao hiasa ho an'ny fanjakanao araka ny talenta nomenao anay tsirairay apetraka eo ampelantananao ny fahasalamanay ny ankonanay ny fikasana tsara ao anatinay ary amin'ity tontolo andro ity ninona fandaharam-potoananay tompo dia ho tanteraka araka ny sitraponao sy eo ambany tana maherinao izany ireo marary ireo voafonjy ireo manana olana ny manamanjoa ireo zavatra samihafa mifamafo amin'ny fiainanay zanak'olombelona dia apetrakay mba ho voajerinao antsipiriany ary idiranao an-tsehatra araka ny fahefanao Andriamanitra mpamonjy ao amin'i Jesosy Kristy atambatray ny vavakay amin'ny nampianarin'i Jesosy manao hoe rainay izay ny an-danitra ho amasinina anie ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao hatao anie ny sitraponao etỳ an-tany ho tahaka ny any an-danitra meo anay anio izay nasahaza ao anay ary mamelany elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay aza mitondra anay amin'ny fakapanahy manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen ho tanteraka aminareo ny tsodrano tononona amin'ny anaran'ny tompo ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'andriamanitra sy kristy jesosy mpamonjy antsika amen ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina amen